Dia kara zegny feeling karaha ty zegny izy io. Anao agnanaovako tantara hely zegny, nisy manafinakahy zay zay t'Ampanifiry, izy nipetraka taty, taty zegny izy, Abo Andrefa taty izy, de famo zingeny ndraiky zegny tagny Sampanifiry Atsimo zegny, Samadera. De volagniny zaza ty zegny: "Mandehana aminakahy agny anao isaka hariva an", isaka hariva 7, 7 amy 8 igny zegny, amin'ny amin'ny hariva zegny, hiditra amin'ny aligna igny zegny. De manafinakahy ty zegny mitrefla izy avy agnabo andrefa amy tany lavitry be agny mandeha Madera agny zegny isan'andro. Ela avy eo i zaza ty ni-accepté izy, fa ny raha nitsabony zegny nitohy fo zegny, nitohy fo izy nandeha tagny isaka hariva, mandeha fo zegny izy, mandeha fô izy isan'andro. Le fotoana ilan'ny zaza izy tamin'ny fotoana zany samy tsisy téléphone zare, fa juste hoe confiance fo zegny, fa nandeha fô zegny manafinakahy ty. Enfin hainao ino zavatra niseho? Poinsa zegny le sipa, poinsa, raikitra ny tantara azonao zay zegny natao hoe feeling ino ma natonga ingahy zegny nandeha avy agny lavitry be, avy agnabo andrefa mandeha agny Ampanifena Atsimo agny, mandeha mitao viavy fo. Zay fa ino ny antony? Feeling zay natao hoe feeling. Izy koa tsy azonao zegny le feeling amy raha tsabonao, sarotro zegny ampisamarsy raha tsabonao zegny. Donc zegny zay le volaniko hoe ampiakara ambonimbony feelinginao, tsisy zavatra tsy possible. Hainao ma ino ny zavatra nisy obstacle tagnatin'ny fotoana marobe tamin'ingahy io? Hitany ingahy tamin'ny fotoana zay maro obstacle anazy, presque olo mpanambola adversaire anazy. Sa fe le zaza tsara, tegna tsara, tegna tsara le zaza. Ingahy zegny natoky valeur anazy fo. Sa fe nagnino nisantira mialoha zegny izy hoe poinsako sipa ty magnano zegny koa izy koa. Anao zegny misy raha raiky tianao ho azo, na viavy izy io, na moto, na toabily, na ino, possible, fa mila alainao zegny le feeling, mila misentir ambonimbony zegny anao, de lasa automatique anao tafitsabo action ambonimbony io zegny. Tsy voatery vôla, tsy voatery vôla volaniko, fa arakaraka le sentiment agnatinao agny zegny mitarika anao magnano action ivelany. Ave raha nazavaiko tamin'ny vidéo taloha igny, ny ao agnatinao no mitariky ny monde ivelany aty zegny. Your inner world create your outer world, your outer world. Mila hainao zegny mampiasy raha zay. Donc zay mahatonga za magnazava feeling ty koa zegny. Misy araiky, misy manafinah koa zegny ty Tamatavy teto an, manafinakahy ty zegny misy fa ilaina raha ty. Manafinakahy ty zegny misy famo nagnafatry izy hoe: "Ah, mitongava amin'ny foyer social Canada ty anao." Navy tagny ngiahy io, volagniny tsy nahoan'ny famo ty fagnampy, tsy hoe tsy nahoany be karakory, fa tonga tagny zegny le bandy, de somary tsy nanam-potoana niresahana, somary occupé zegny le viavy, de somary kivy hely zegny ngiahy. Fa na de zay zegny nipetraka tagnatinazy tao zegny fô volagniny le sentiment, de nody izy mivôlagna hoe: "Za ngiahy nandeha tagny, volagniny ngiahy tsy hainy famo ty feky hoe noho ny love-nakahy zegny azonao." I love iny gong volaniko aminareo zegny ambony vibration ny raha io. Izy koa anao love amy raha raiky zegny ambony vibration, na amin'olo araiky zegny ambony vibration. Nandeha ongotry ngiahy za nandeha tagny, nandeha ongotry za nipody, nandeha vity mahafinaritra zay ny hafarany, fa ingiahy zegny ni-garder espoir fo zegny tagnatinazy azonao. Ingiahy ni-garder espoir fo tagnatinazy raha magnano karaha zegny ty koa. Misy araiky koa hitanareo ane, hitanao zegny izy koa fa anao mampakatra feeling io ary izy ka fa niakatra io tsara voatananao magnano karaha zay zegny fandehan'ny feeling. Hitanao zegny misy olo mivolagna aminao, supposons anao zao ty love an, love zegny anao amina lalahy raiky na viavy araiky, fa matetiky zegny lalahy mitsabo izy an, olo mivolagna misy voezala amy rano io e, anao aza mitsaka fa misy voe e. Izy ka tegna tojo olo araiky love mary noho ny feelinginao anao, tsara matatro azonao, mitsaka fonao amy rano automatique, mitsaka fonao amy rano automatique, voe tsy tafagnekitra anao, tsy tafagnekitra anao i voe io. Na olo mivola hoe anao za lasa mandeha amy lalagna fa misy amposavy amy lalagna i e, 90%, 99% n'olo matatro fa misy amposavy lalagna, misy voe amy rano. Olo araiky entiny feeling io. Tsy mihatra aminazy ilay hoe misy amponsavy na hoe misy voezana fa mission nazy accompli fô. Azonao? Raha magnanjay zegny mahakasiky feeling io, mila azonao zegny ilay feeling avy agnatinao agny. Tsy efa nahita cas karakaraha zay zegny anao tao fiarahamonigny nisy anao tao na hoe tsy mba fa naregniregny raha karaha zay? Izy koa efa naregny boka anao asiava commentaire hely ambany ao na hoe j'aime hely hoe marigny raha volagninao. Ke raha magnano karakaraha zay zegny mahakasiky feeling io. Ny tiako aviagna eto zegny mampakatra feeling-nao. Na anao zegny amina fitness na amin'ny tanjonao personnel na amin'ny dream-nao, mila mi-sentir izy avy agnatinao agny zegny de automatique miboaka eo fô zegny izy io fa anao mila manana patience. Ataoko fa azonao zegny raha nazavaiko teto zegny. Izy ka mbola mila information bebe kokoa zegny anao, ambadika ato misy ambadika ato misy lien, za mampianatra bebe kokoa mahakasiky ny anglais hitanao io, mahakasiky ny millionnaire fondation hitanao ambadika eo, mahakasiky ny marketing d'affiliation hitanao ambadika ao, ampianariko ambadika ao aby raha aby zegny, indrindra zegny anao mikitika amin'ny site web hitanao ambadika io zegny, ao anao mikitika igny de midira agny lalindalina zegny anao fa mety misy information magnano karaha igny fô magnova fiaignananao, isaorako anao nitandregny. Isaorako anao agnisan'ny supporter za hatreto, isaorako zegny anao ni-abonné, isaorako anao hizara amin'ny namanao agny, ary isaorako koa zegny anao hambela commentaire ambany ao zegny. Mba laniavanao tery ty tanty, mirary ny fahombiazagna anao ary eva ny dingana amin'ny fahombiazagna anao. Peace and love.